Faminaniana telo ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy izay efa tanteraka. Rehefa henonao ny fahatelo dia fampitandremana avy amin'Andriamanitra izany ho anao. Voalohany, ady sy filazan'ady. Ary andre ady sy filazan'ady ianareo? Aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany, nefa tsy mbola ho tonga ny farany. Fa hisy firenena hitsangana hamely firenena, ary hisy fanjakana hitsangana hamaly fanjakana. Ukraine, Russie, Gaza, Israël, Soudan, RDC, Myanmar. Mandeha any amin'ny ady nokleary izao tontolo izao. Miaina eo ambany tena faravana ny zanak'olombelona. Tsy fampitahorana izany fa fahatanterahan'ny tenin'Andriamanitra. Ny faharoa, loza voajanahary, ary hisy mosary sy horohorontany amin'ny tany samihafa. Izany dia hitantsika fa efa miha-tanteraka izany tenin'Andriamanitra izany, misy mosary amin'izao fotoana izao, amin'ny tany samihafa, ary hisy horohorontany. Vao haingana kely izao taty Madagasikara nisy horohorontany. Ary hisy famantarana eny amin'ny masoandro, ny volana ary ny kintana, ary ety ambonin'ny tany dia hisy fahorian'ny firenena, amin'ny fahaverezan-kevitra noho ny firohondrondron'ny ranomasina sy ny fanonjana. Mampiasa ny zavaboary mihitsy Andriamanitra mba hanozongozonana ny olombelona. Ny fahatelo, efa miha-manakaiky ny fitsarana ary efa hikatona ny bokin'ny fiainana. Hoy ny Apokalypsy toko faha-20 andininy faha-15, Ary raha nisy tsy hita voasoratra teo amin'ny bokin'ny fiainana, dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Jaona toko faha-10 andininy faha-27, Ny ondriko mihaino ny feoko ary Izaho mahalala azy. Ny tena zava-doza dia tsy ny ady na ny mosary fa ny fanontaniana dia izao hoe efa voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ve ny anaranao? Ho avy tsy ho ela Jesosy ary hitsara ny olombelona rehetra Izy. Ireo izay mahafantatra ny feony ihany no vonona. Noho izany aiza mijanona irery fa valio ny antsony. Raha tsapanao fa miresaka aminao Andriamanitra amin'ny alalan'izany hafatra izany, soraty eo amin'ny commentaire hoe, Jesosy ô, sokafy ny masom-panahiko, soraty eo amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako. Ary zarao amin'ny olona tianao an satria mety izy ihany koa nandre an'izany fampitandremana izany. Misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany an, abonneo ny pejintsika an, tahiana mihoatra tompoko.